Mitondra ny fahitany ny fianapirenena NQR zareo avy eo anivon'ny HFI nambarany ary fateteza mita vaovao iarahana no anisany nambarany izy ireo sy ny kandidat filoham-pirenena ho apetraka eto amin'ny firenena ity teteza mita kasaina izy ireo apetraka ity dia natao anarenana ny firenena eo amin'ny lafiny maro toy ny lafiny politika ny ara-toekarena indrindra ny ara-tsosialy toy izao ary ny tian'izy ireo ambara ao anatin'izany. Ankoatra ny fanemorana ny fifidianana sy fanovana ny lalam-pandrenana, anisan'ny voalaza tamin'ny fanambarana nataon'ireo kandida filoham-pirenena sivy, kandida nolavy ny HCC ny antota taratasiny ary ny HFI ny ametrahana rafitra tetezamita vaovao. Raha ny fanazavana netiny rary ny Rina Jacquemet, tetezamita natao anarenana ny firenena no apetraka ary natao amany olan'ny mponina. Ny HFI dia tsy resy lahatra intsony fa mbola hozakan'ny malagasy ny karburant efatra arivo mahery ny ray litra. Ka ny fanontaninareo raha nanao hoe nareo ve mahavita tsara, misy ohatra ny teteza mita dimy taona farany teo dia milaza aminareo zay fa zay mahavita tsara noho iny raha zay ny fahatsarana, satria teteza misa teto amintsika dia lazaina fa hanomana fifidianana sitran'izay mahazo mangalaka. Fantateteza mita hametrahana ny fanorenanay fotony milaza aminareo zay a fa ho anatin'ny enimbolana voahisinay io sandam-bola ero ray dia nefatra arivo ariary, mitovy amin'ny hasemboanao sy ny asatsika ve zany, ary voahisinay io karburant efatra arivo ariary io litra. Lehilahy raha mbola hisy angalatra ao amin'ny teteza mita ho fandrenana ny anofotana, tsisy olona ho arakarahina amina voi de rose, tsisy olona ho arakarahina amina volamena, tsisy olona ho arakarahina amina vatosoa, tsisy olona ho arakarahina amina halatrondro, tsisy olona ho arakarahina amina halatra tany malagasy. Zay zany definay. Nilaza ireto mpanao politika nanao fanambarana teny faravohitra ireto fa tapahanao anatin'ny fifanarahana politika izay iarahan'ny herivelona eto amin'ny firenena ny soridalana rehetra mikasika ny fitantanana ny firenena, ao anatin'izany ny fotoana anaovana ny fifidianana lalam-pandrenana, ny rafitra ajoro ary ny fanarenana rehetra apetraka eto amin'ny firenena.